tambany teo aminay fandraisany filoham-pirenenanay. Anampy anareo manokana ny tenako ary anampy anareo ny fitondrako anjakana. Amin'ny tokony vahoaka malagasy ireo fa vonona amin'izay tsara indrindra aty anatinay atrano izay hoe tenay mampandroso ny sport eto Madagasikara sy manandratra ny Madagasikara eraky izao tolo izao. Nizara voalohany izy ao anatintsika dia izay hiarahan'ny filoham-pirenena repoblika Madagasikara. Thank you.